Zay mahatonga an'Andriamanitra maniraka mpanompo foana mampatsiaro atsika sao hitady karazana fahafenona hafa isika. Fa ny fahafenona ivelan'Andriamanitra dia fahafenona tsy tondra fitsaharana na fahafampo ho anao. Raha vao diso zany ny fomba fiatrantsika fiainana hoe za zao raha vao feno vola to dia milamina be dia to dia mampiomana anao fa na ho feno ary ny vola tsy izay ny ampilamimanao fa ny fisian'i Jesosy eo amin'ny fiainanao. Azao mahita misy olona tsy resy lahatra amin'ny zavatra teneniko izany zao fa ny ao anatin'ny fony ahaka raha vao tonga eo ny vola milamina eo. Sokafantsika ny eo bolina toko fenina ambin'ny folo andininy fahatelo dia ny andininy fahasivy dia ny andininy faharoapolo zao mivaky ny teny anaran'i Jesosy. Eo bolina 16:3 ankino amin'i Jehovah ny asanao dia ho lavorary izay kasainao. Andininy fahasivy ny fon'ny olona mihevitra tsara ny alehany fa Jehovah ihany no mahalavorary ny diany. Andininy faharoapolo zay mandinika ny teny no ahita soa ary zay mahatoky an'i Jehovah no ho sambatra. Zavatra voaraiko ao anatin'ireo teny ireo dia hiditra amin'ny toriteny sy hafatra ho amin'ny andro maraina izay inoko fa hanampy antsika be dia be indray Andriamanitra hamantarantsika hoe aiza ho aiza tsika, ananantsika faharetana ihany ny amin'ny aiza ho aiza koa izay manodidina antsika. Satria isika tsy natao hitsara na hanameloka an'izay manodidina fa natao hanohana hifampitantana satria misy tanjona mandrakizay napetraka Andriamanitra eo amin'lohantsika. Dia ireo teny vakitsika teo ireo manambara fa rehefa entina mambavaka ny asa dia tanteraka ho azy ny fihevitra ny fikasana. Tsara ianao mitondra ambavaka an'ilay planina fa ny tena andrasan'Andriamanitra dia ianao mitondra ambavaka an'ilay asa. Satria ninninona planina dia tokony ho tanterahana amina asa, ninninona finoana dia tokony hatao ao anaty asa. Miala eto rehefa avy eo zany dia misy asa tokony hatao, misy asa mpinoana, misy asa amin'izay tokony ho atrehana sy tokony ho vitaina. Ary io no mahatonga ny olona manenjika ny mpivavaka satria maro amin'ny mpivavaka tsy mahafantatra fa misy asa takian'ilay finoana fa lasa miandry an'Andriamanitra ao anatin'ilay vavaka nefa tsy miditra ao anatin'ilay asa mangataka ny fanohanan'Andriamanitra mba ho tanteraka le planina. Teny kaikinao mandray teny ianao androany hoe mandray finoana ianao androany hoe dia misy asa ao ambadika le finoana hoe misy zavatra hovainao hoe misy zavatra ataonao hoe misy zavatra hidiranao hoe misy zavatra dinganinao hoe misy zavatra avelanao hoe misy zavatra resenao hoe misy zavatra ioaranao hoe. Amen. Raha mandre zany tsika hoe zao one dia eto fotsiny ay dia mandeha mody ianao ay fotsiny dia amin'ny herinandro eto mbola iverina eto indray tsika miaraka amin'ilay zavatra mitranga tsy miova satria Andriamanitra mandefa ny teniny anasitrana ny any anatintsika mba hisian'ny fiovana. Andininy fahasivy le vakina teo teo izy ny teny Jehovah ny mahalavorary ny diany na ihany koa hoe Jehovah ny mahalavorary ny dingana. Rehefa avy mivavaka ianao dia mamaly vavaka anao Andriamanitra ny amin'ny dingana. Tsy le dingana hieritreretinao fa le dingana hitariany ianao le mampety anao. Hitanareo hoe mahatonga antsika mila mivavaka tsika satria Andriamanitra te hitarika anao amin'ny alalan'ny dingana faran'izay tsotra hitondra fahagagana faran'izay goavana eo amin'ny fiainanao. Mosesy zao nitarihan'Andriamanitra nakeo amin'ny ranomasina mena, tsy isy te ho tarihana amin'ny ranomasina mena zany. Zavatra lalana tapony zany, zavatra mahavariana nefa zay fitarihana zay, zay dingan'izay no namarana an'Andriamanitra ny fanenjehany Egyptianina. Manekeo ho tarihany fa misy zavatra ho faranany eo ambadika izay. Manekeo ho tarihany fa misy zavatra tsara be ao ambadika eo. Misy taontsika mitondra ambavaka mba hanao planina. Ity zao misy sarina trano dia misy planina ao ambaniny eo. Dia raha nytitsika zao dia atomboka ato dia atao ato fa tsy voatery izay. Tena kaikinao tsy le eritreretinao hoe fa le ho tenenina Andriamanitra aminao.
rehefa mivavaka ianao ka miankina aminy hoe ny andino faharoapolo ty tena namaly zavatra be dibe tatao anatin'ny foko hoe jesosy fa maninona ary ny misy olona manao trano tsy mivavaka aminao dia vita ny tranony dia iny fifantohaka tany amin'ilay trano vita fa tsy tany amin'ilay olona nanao an'ilay trano fa io olona tsy miaraka amin'Andriamanitra io ilay andino faharoapolo zay matoky an'i Jehova sambatra ny zavatra hoatrehantsika rehetra ne misy obstacle foana dia raha vao miatrika rery ianao dia mavesatra rery eo ianao aratra rery eo ianao le zavatra irinao ho tonga ihany fa ianao maratra be vao tonga le izy ary iny ratra iny ao amin'ny aina sady tsy mampety anao tsy mahasoa anao ino tsara ty zavatra ty amin'izay manamafonfonao tsy ankina amin'Andriamanitra satria heverinao fa ianao rery amin'izay ny tsy maintsy miatrika ny mahatateraka an'izay irin'ny fonao dia fandrika le izy satria ny trano eto ambony tany mety vitanao rery fa ny fandehananao any amin'ny mandrakizay tsy ho vitanao rery fa ilanao an'Andriamanitra raha vao tsy mahatoky anefa isika manankina ny zavatra rehetra dia ny ety ambony tany dia ho sahirantsika hanankina ny mandrakizay eo am-pelantan'Andriamanitra fanazarana ho amin'ny mandrakizay zany ny vavaka saina taonao mandritry ny fotoam-pivahiniano eto ambony tany amin'izay mba irinao iankinanao amin'Andriamanitra fa eo am-piankinana dia efa sambatra ianao satria mianatra ianao mahatoky an'Andriamanitra ohatr'izao izy raha fitiny possible ny olona tsy miaraka amin'Andriamanitra fa tanteraka izay iriny efa haitsika izay lesona izay fa ny tena tokony ianarantsika tsy hanenjika an'ilay zavatra hovitaina fa hanorona an'ilay fiarahana amin'Andriamanitra satria raha vao miaraka amin'Andriamanitra ianao dia tsy harary amin'ny zavatra ataonao tsy hamparary ianao ilay zavatra ataonao satria ny vesatra rehetra hoentinao mambavaka mba ho eo amin'Andriamanitra dikan'izay maivamaivana ianao eo am-pikarakarana lozany rehetra le hoe ny sasatra be vita le trano dia ny alan'ny fitokanana maty noho ny vesatra hitanareo amin'izay ve ny danger le izy le izy ny azo sisiany azo terenana ny fiainanao io hoe zarangaty-anina trano azo terenana zany fa ambara-patonga n'le trano ahoana ny etadamanao ary raha sanatria tonga any amin'ny raha ho any lanitra ny tompo mandritra le fotoana namboaranao an'le trano ao anaty fisasarana mahatonga anao tsy ankina amin'Andriamanitra fa hatonga anao anderery tena kaikinao tsy tian'Andriamanitra anderery ianao tsy mety aminao ny manderery hoe sady tsy mampety ny fahasalamanao le izy hoe ny tsy mampety ny fiainam-panahinao hoe amen dia tsika hitiaka mafy tsara ho an' Jesosy androany dia hijery loha hevitra anankiray tsika nampitondraina ny lohateny hoe sarobidy ny sainao maninona sarobidy ny saiko hoe avereno mamaritra zavatra marobe ny zavatra saintsaininao zay mahatonga an' Jesosy nidina tonga olombelona aneo ny sainy voalaza amin'ny Paoly hoe sain'i Kristy mba ho azo taafina rehefa mandre momba amin'ny fisaintsainana ianao dia tokony tonga dia resy lahatra hoe misy karazana toe-tsaina mila velako dia misy toe-tsaina mila alaiko misy toe-tsaina mila vonoko ary misy toe-tsaina mila velomiko ohatra ny prinsipa ny toetra ihany omen'Andriamanitra ny teniny dia misy toetra identifien'ny teny fa tsy mety ao anatinao na tsy misy dia mandray andraikitra ianao mampiasa safidy sy faniriana ireglean'iny esorina le toetra tsy mety mora tezitra dia solona ny le toetra tena mety mora malemy fanahy sy feno famindrapo ary mora mamela heloka zay ne le trave personne tenen'ny pasteur teo hoe misy zavatra travaienao isan'andro ny toetra anaty dia mila avaozina isan'andro ao anatin'izany dia mila mitandrina be tsika satria ny zavatra saintsaintsika dia mamaritra zavatra be dia be obolina toka telo amby roapolo andininy fafito dia milaza anaran'i Jesosy hoe tahaka ny heviny ao am-pony any ny toetrany ny olona anankiray rehefa manana saina mahantra dia lasa mahantra tsy hoe mahantra izy vao manana saina mahantra aza ampifamadihana le izy aza ampifamadihana
fa avy amin'le saina diso mahatonga n'le lalam-piainan'le olona diso. Ny olona mahantra zao dia misaina hoe tsy manan-komena dia une fois izy tsy manome dia tsy mandray. Taovareo raha maheno tsara tsika hoe lasa mahantra ny olona manana saina mahantra ary lasa marary ny olona misaina fa marary izy. Zay no mahatonga antsika miverina ao amin'ny teny satria ny teny inspiraka tsara be, inspiration positive be amin'ny baiboly fa ianao no malaina. Aza malaina mazoto sokafo ny baiboly jereo ny teny inona daholo lazay ny teny ao amin'io baiboly io tsara fiafara daholo zay miankina amin'Andriamanitra. Dia eo ny Jodasy angay niankina tamin'Andriamanitra. Le miankina amin'Andriamanitra ane le resahako hoe ao anaty io baiboly io maneho ny tenin'Andriamanitra fa Andriamanitra marina amin'ny teniny. Jereo daholo izy nandray teny dia jereo ny fiafarany fa azony zareo daholo mivokatry ny teny. Ianao zay tonga eto koa mba miverena amin'izay efa naseho an'Andriamanitra, amin'izay efa nitenenin'Andriamanitra, amin'izay efa nitenenin' Jesosy, amin'izay efa nataon' Jesosy. Fa Andriamanitra tsy miova omaly isan'io ary mandrakizay. Raha hatramin'izay izy nahatoky tamin'izay niteneniny amin'ity taon'ity izy eo amin'ny fiainanao, ahatoky amin'izay efa niteneniny aminao manokana. Amen. Zay no atao hoe fizahan-toetra ny teny. Mandray teny ianao nefa ny zavatra mitrango eo amin'ny fiainanao contraste. Tonga dia mifanipaka amin'le teny. Ohatra nandray teny tao anatina vision sy rêve zao Joseph. Dia ny rêve voarainy dia tonga dia hoe mikohaka daholo ny zavatra rehetra. Zany hoe ho lasa grand zany lasa mpanapaka. Fa ny harivan'iny to dia lasa andevo. Fanontaniana mipetraka, diso ve le rêve? Tsy diso le rêve ka. Mizaha toetra ny tenin'Andriamanitra. Afaka ino ve ianao fa marina foana ny teny na mifanipaka amin'le nitenenin'Andriamanitra ary le hita amin'ny masonao. Tsy haiko inona ny hita amin'ny masonao hatreto, miverena amin'izay efa nitenenin'Andriamanitra, fa ny tratra farany eo tsy le hita amin'ny masonao fa le nitenenin'Andriamanitra aminao. Tsy mahay nitehaka ao an'Andriamanitra. Mamaritra ny fomba fijery sy ny fomba fiasa ny toe-tsaina. Zay ny problema ny toe-tsaina zanak'Israely nivoaka ny Egypta. Satria rehefa nivoaka ny Egypta zareo dia zareo afaka, fa Egypta tsy afaka tao anatiny. Mbola nanasaina nandevozina zareo na dia efa nafahana azy. Hitanareo amin'izay ve? Nafahana izy fa ny sainy mbola nandevozina. Namantarana an'izay rehefa nentin'Andriamanitra tamina challenge zavatra be dehibe. Zao aloha tadio rehefa Andriamanitra mitondra. Rehefa Andriamanitra no mitondra tsy araka le eritreretinao. Zay le step zay le hoe rehefa mitondra-bavaka ianao dia Andriamanitra mampafantatra anao ny dingana. Le dingana tsy hainao ny mamaritra hoe eto ny dingana tiako hisy azy ao, fa Andriamanitra no mandamina an'io rehefa hitany fa mety mitoetra anao. Dia zao nesoron'Andriamanitra tany Egypta ny zanak'Israely, fa zanak'Israely mbola ny saina hoe aleo any Egypta. Zay amin'izay le toe-tsaina. Zany hoe Andriamanitra misisika nafaka fa le olona fahana misisika mbola tavelany. Ilaina resahany zany mba tonga anao ho tonga saina fa rehefa nanafaka anao ny zanaka, raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Manana sain'olona afaka satria efa nafahana, fa tsy sain'olona mbola voafatotra. Raha tsy hoe mbola tsy nandray an' Jesosy ianao, fa vao nandray an' Jesosy ianao dia misy fanafahana efa marina. Ianao zany androany maraina efa olona afaka mitady hiverin-dalana, fa tsy hoe olona ny anaty lavaka mila voaka. Tsy anaty lavaka mbo voaka ianao fa efa tafavoaka mitady mbola hiverina hisaoty any anatiny indray. Aza miverina misaoty anaty lavaka efa nanafahana anao tsony. Tanao mahasamy hafa ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Ny testamenta taloha anaty lavaka ianao no esorin'Andriamanitra. Testamenta vaovao efa tia hivelany lavaka ianao mitady hiverina hiroboka any. Dia manome teny Andriamanitra mba ho tonga saina ianao hoe aza miverina amin'izay efa nanafahana anao. Satria ny kisoavavy rehefa diovina izy dia miverina ho mifotaka indray izy satria tsy fantany valeur ny fanadiovana azy. Mahita fa misy olona tonga eto tsy kisoavavy izy fa zanak'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Numéro 14:2-3 amin'ny anaran'ny Tompo. Afinaritra be ity fotoana andro maraina ity misy zavatra izay omen'Andriamanitra dia mino fa ianao afantatra hoe aiza ho aiza ianao. Important be izay. Ary ianao koa amantatra hoe aiza ho aiza amin'ny manodidina anao. Afahanao manampy ankoa izy azy ireny tena hifankahita amin'i Jesosy.
raha tsy fantatrao mantsy ny dingana misy azy a dia anameloka azy ianao hoe nareo koa zao foana fa rehefa ho fantatro hoe ay ve zay dia hanomboka hanana faharetana ianao tahaka ny nananan'Andriamanitra faharetana miaraka aminao. Vakiko numerique 14:2 minaran'i Jesosy. Monomonina tamin'ny Mosesy sy Arona zany Israely rehetra. Ny fimonomonona aloha zany dia fa symptôme na toe-tsaina tsy mandeha amin'izay loaniny fimonomononana. Matoa zay ianao monomonina zay a dia olona tapidalaka le ianao zany miaraka amin'Andriamanitra mpanokatra lalana ary miaraka amin'i Jesosy lalana. Misy zavatra tsy lôjika zany a. Miaraka amin'i Jesosy lalana ianao tapidalaka le ianao. Fangatsy Jesosy ndray miaraka aminao misy zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny eo. Teny kaikinao a miaraka amin'i Jesosy lalana ianao hoe tsy ho tapidalaka le mandrakizay zany ianao hoe misy azo atao foana eo hoe a satria eo Andriamanitra hoe matoa monomonina zany reto zanak'Israely reto dia nihevitra izy ireo fa tsy zavatra azo atao tsony a tamin'izay nanjoa azy a manoloana ny challenge an'izy. Inona moa le challenge? Midikany hoe challenge dia défi. Misy zavatra sarotra dia be dia be amin'ny olona no milavolefona. Resantsika rehefa avy eo zay. Ianao tsy tokony ho karazan'olona milavolefona fa ianao tokony ho karazan'olona mpitora-defona mihitsy. Halleloja. Hoy ny fiangonana inay any antsika mba maty. Zay monomonina miresaka fahafatesana jira velona tanao amin'izay le ao daholo le izy any le izy ny tsaboana. Misy problème zany matoa miresaka fahafatesana foana ianao. Tsy normal zany. Jesosy ary namoaka ny Lazarosy avy tany am-pasana efa nalevina efatrandroka ianao ve nokivy manoloana ny zavatra be dia be. Misy zavatra be dia be fanepasana any amin'izao e. Fa Jesosy miteny fa azo avoaka le izy. Kinona zany mampimonomonina ary inona zany mampitanondrika. Avy aloha Jesosy ianao zay tiany. Mety ho maika ianao fa tsy ianao no hanery azy. Manana ny fiandrianana izy, manao zay tiany izy ary afaka miady ho anao izy rehefa hitany fa tena maro toerana ny fametrahanao, ny fonao sy ny adinao ho tena aminy. Nahoany Jehovah mitondra antsika eo amin'ny tany ity ho lavitsabatra. Diso. Andriamanitra rehefa mitondra anao tsy hitondra anao ho lavo zany. Tena amin'izay le tsy fahafantarana an'Andriamanitra toe-tsaina nandevoziny tsy mbola afaka. Ny vadintsika sy ny razantsika madinika ho babo. Fizy amin'ny teny fa ho babo Jesosy ary nanafaka. Tsy aleontsika ve miverina any Egypta misaina fiverena andalana, misaina fiemorana. Androany maraina zay rehetra nanao programa ny emotra dia aoka hovainao zay programa zay. Fa tsy mahasoa anao ny emotra ary tsy mahasoa anao ny verina. Tsy manana safidy ianao ankoatran'ny mandroso. Ary andro amin'ny maraina dia hampandroso anao a Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta. Ny mahafinaritra anatin'ity hoe sarobidy ny saiko dia azo ovaina ny saina. Tsy tonga eto hanova ny sainao fa tonga eto ampahafantarinao sitrapon'Andriamanitra dia afaka misafidy ianao, afaka mijanona eo amin'ilay misy ianao io ianao. Tsy maninona mihitsy. Ianao ary mahazaka dia eo ianaoko. Fa afaka misafidy kosa ianao mandray an'le teny dia miova. Zay ne mahatonga Romanina 12:2 miteny hoe miova amin'ny fanavaozana ny saina. Iza ny manova ny saina? Za. Tsika mihitsy efa zatra an'izay. Iza nanasitrana? Jesosy. Iza manova ny saina? Jesosy. Ianao. Teny akaikinao. Jesosy mandefa teny hoe a. Fa ianao miova mifanaraka amin'le teny hoe. Ka raha tsy miova ianao hoe a. Dia tsy miova le izy zany eko. Miova ozy izy Paul. Miova. Soyez transformés. Nareo manapa-hevitra iova hiala eo amin'le tsy manjary. Midira eo amin'le manjary. Mialahy eo amin'le tsy mety. Midira eo amin'le asehon'Andriamanitra le izy. Ataoko alohanao izy maninona? Ny fiainana sy ny fahafatesana, fitahiana sy ny fanozonana. Ny zavatra ataon'Andriamanitra dia miresaka aminao izy hoe misafidiana fiainana fa tsy ho zakanao ny fahafatesana. Misy mihaino vendro amin'ny maraina. Misy mpanompon'Andriamanitra anankiray izay, Bill Newman zay le anarany a. Dia misy vokatra fikarohana izay. Napetrany tanaty boky dia
no teneniko aminao izy mety mba hanampy anao mantsiny fa izy hoe ao anatin'ny fisaintsaina anao izy dia misy zavatra mila resenao ny fanahiana, mila resenao ny tahotra, mila resenao ny fisalasalana fa ireo dia mihinana ny fotoananao sy ny tanjakao dia tapitra ny journée tsisy ninina mitranga satria la ny fotoana amin'ny zavatra tsisy dikany ianao. Andro amin'ny maraina misy olona nanapa-kevitra tsara manomboka eto tsy andanindany fotoana amin'ny zava-pony zany tsony ianao. Ny tamboho tsy natao hitengenana fa ny tamboho natao ampiakarina satria ho trano mijoalajoala misy arena no atsangana ao. Ka raha tonga eto zany ianao karazan'olona ohatry ny tsisy atao fa mahita filinina mitaingitaingy tamboho dia miova zany manomboka androany. Ary Jesosy koa niteny fatandremo izy fa reny mihoatra mandy reny ozy izy jiolahy mpangalatra. Ny toerana misy ianao zany tsy eny ambony tamboho fa ao anaty tanàna. Dia zao tenen'io mpanompon'Andriamanitra io 40% amin'ny zavatra saintsainao mandritra ny journée ozy izy tsy hitranga mandrakizay. Mila manamboatra ny fonao ianao hiverinao amin'ny teny mba hisaintsaina zay tokony ho saintsaina, hiregle zay tokony ho reglena fa lasa lany fotoana ianao manenjika bitro tsy ho anao akory. Tafiditra anatin'izany zany le hoe anana le zao ane hono ny viriany-tsare tao inao sady tsy tanaty le fivoriana tsisy idiranao le eny mety hoe misy idiranao kely ihany fa tsy nanatrika ianao tsy fantatrao ny resaka tao. Olona bombina be mitantara aminao dia aleonao mila le bombina toy izay miverinao amin'ny teny hitenen'Andriamanitra ny fahamarinana amin'izay misy eo amin'ny fiainanao. Teny kaikanao aza mampisaringotra amin'ny fonao hoe avereny tsara mihitsy zay amina resaka tsy natrehanao hoe zao ane hono ny zavatra mitranga mijirama ao misy olona dia manapika dia mahita fifaliana zareo manapika le zay maninona ianao manaiky an'izany nefa tsy marina zany. Vao manomboka ny journée dia sorena ianao satria mampiditra zavatra tsy tokony ho zany no ampidirinao. Vao maraina ny zavatra tokony ampidirinao Andriamanitra menao tombonandro velonaina somatsara misy zava-bovondra zao androany. Wow, ny fiainanao atao natoko amakivaky ny journée zao misy surprise zao androany ary iza manapo possible amin'ny vahandroany zao problème amin'ny savovona amin'ny taonina maneran-tany. Misy olona efa tsy misaina zany tsy niala rehefa misy vary sy laoka dia efa milamina dia mahita vady dia milamina dia fa manenao milamina eo amin'ny misy ianao ke fitahiana ho an'ny hafa tsy tokony ionina akory ianao hoe milamina ianao dia mety moa resatsika rehefa eo za koatra lasa aingana be maika 40% amin'ny zavatra saintsainao tsy hitranga mandrakizay. 30% dia mahakasika ny lasanao zay tsy azonao anaovana ninninina. Maria netona fa ny lasanao tsy azo anaovana ninninina fa ny androaninao afaka ovaina. Le amen zany tena ohatrany hoe ny safira tany ilakaka zay tsy hitako fa andrasa aloha vetivety fa manenao tsy manao amen. Ny lasanao tsy azo anaovana ninninina fa ny androaninao afaka anaovana ny zavatra rehetra. Mety nisy décision diso tany amin'ny passé anao tsy azotsika iverenana fa ny décision tsara raisinao androany zao ianao miaino zao sy rehefa aveo sy raha riva sy raha alina sy amin'ny tontolo andro ty dia afaka anova zavatra be dia be. Azo ovaina lizy rehefa manaiky eny iova omena Andriamanitra ny taridalana ajanona fimonomononana dia hitanao ane monomonona ianao tsisy zavatra mivafa ny eo ary mitombo ny eo maika mianaka. Fa raha vao ovainao satria miteny Andriamanitra za monomonona fa le fimonomonona tsy mety amin'ny fiarahako aminao misaora dia ovainao zay le hoe ovaina ianao no manapa-kevitra okazay fimonomononana andeha hisaotra mazava be aloha tsy tafasaotra ianao raha vao tsisy révélation lasa misaotra zay lasa zay sisa le izy fa tsara ianao mahafantatra hoe fa manina Andriamanitra miteny hoe misaora satria zao ny teneniny ny zavatra rehetra miara-miasa. Wow, misy zavatra mahasoka eo ambadika io zany saotra Andriamanitra. Jeremia 29:11 za manana fihevitra tondra fiadanana ka
alma fotsiny fahatsolozy io fiadanana no ao. Wow, saotra Andriamanitra fa fiadanana. Zany eritreritra hoe tokony efa lasa. Ake mbola sy tokony handeha zany fa tokony amin'ny herinandro ambony vao mandeha zany. Hay misy programma avy aminao kay. Raha nahazo visa tamin'ny 2 volana dia nahita an'le misile avy any Iran hoe saotra Jesosy fa narovanao a. Tenenino akaikinao, Andriamanitra ny Andriamanitra ao e. Misaina anao foana izy hoe, mihevitra anao be izy hoe, zay asoa anao no anatin'ny fony hoe tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra. Matokiny fitondrana ianao na tsy takatry ny sainao azy, fa zay niaraka tamin'ny rehetra tsisy na dia ray aza ka ratsy fiafara. Zay rehetra tonga eto androany maraina velomin'ny fanantenanao. Mety ary tsara indrindra ny nanankinanao ny fiainana sy ny hoavinao teo am-pelantanan'i Jesosy. Tsy ho votsitra io rehefa eo tanany. Tsy ho raraka io satria eo tanany. Ohatran'ny tsitsy zany zay fandehany fa mandeha nga io a. Tsy haiko fa mety zao a. Mety mahakivy ny hita amin'ny maso fa aza mijery ny hita amin'ny maso. Jereo Jesosy fa Jesosy tsy mahakivy ianao zany. Vao jerenao Jesosy dia mampitsikitsiky. Apatsahivon Jesosy ianao tsy makay izany eo, tsy mampanino zany eo, misy zavatra mitsimbadika eo. Tao ambadiky ny nanandevozana an'i Josefa ny na après ministre azy ohatry ny tamora ny direction fa ny destination mahazo arivo. Ka za mijery ny lalana fa ny lalana mahakivy, jereo ny destination finale amin'izay fantenenin Jesosy ho tongany ianao fa amboary tsara fotsiny ny comportement anao, ny toetranao, ny attitude anao, ny fiarahanao amin'Andriamanitra rehefa eo manja. Aza vela isy taona ka tsy mahazo aina Andriamanitra miaraka aminao. Ataovy azo antoka fa miainga any an-trano ianao, mandeha any an-dalana ianao, miatrika asa ianao, miatrika asa tsy mandeha. Ao tsara foana ny fonao. Fa tsy Andriamanitra mampandeha ny asa. Tsy zay ihany izy. Izy koa Andriamanitra mampahery anao anaty asa tsy mandeha. Zay. Merci Seigneur. Zany révélation ilainao amin'ity. Tena tsoroko aminao a. Fa anatin'ny businessnao io zany angamba ny révélation isan'ny ilainao indrindra. Fa Andriamanitra tsy hoe mampandeha ny businessnao fotsiny. Fa Andriamanitra koa afaka mampahery anao anatin'ilay fotoana mbola tsy mandeha loha satria tsy business mandeha ny programmen'Andriamanitra fa ny fiainam-panahinao mandeha. Ka raha io tsy mampety ny fiainam-panahinao any a. Ataony mandeha io amin'ny famindrapony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Aza lefao fo. Aza kinina amin'izay hoe Jehova mpamatsy izy. Tena marina zany mamatsy izy. Fa amin'ny fotoana tsy misy Andriamanitra ny fiadanana foana izy. Andriamanitra ny fitsaharana izy. Andriamanitra ny fifaliana izy. Andriamanitra tsy mamela anao rery izy. Andriamanitra tsy mamela anao ho maina izy. Poketranao maina fa ny fonao tsy maina. Tapao le tady mampifandray ny fonao sy ny poketranao. Aiza aiza le izy tety tapahaka rehefa tsy hitanao. Esory le roy mampifamatotra ny humeur anao sy ny zava-misy sy ny zava-mitranga. Alléluia. 40% tsy tranga mandrakizay. 30% mahakasika ny lasanao tsy azo anaovana ninninina. 12% mahakasika fiainana sy rarahan'olo ka fa tsy mahakasika anao mivantana. Aza mandany fotoana rea. Je vous en supplie. Anatin'ny 12% zany fifosana, fahatezerana fivoriana tsy natrehana, fiheverana karazan'olona tsy fantatra, zao ny teny hono. Hono. 10% mahakasika ny mety hoe endrika aretina. Ilay tsika amin'ny sekoly fitahiam-panahy tsy problema kory io zany raha mahafantatra tsara ny asa fanompoana sy Jesosy ianao, tsy problema 10% na aretina io. Mba mamonjeko ro azady moa e. 8% ambony sisa hony. Zay no anjaranao. Tena kaikinao. 100% amin'ny zavatra saintsainao e. 8% sisa ny tena tokony hifantohanao e. Aza miteny amiko hoe sarotra zany, tsy sarotra zany ka. Meo Jesosy ny fonao dia velao izy hanampy anao hiregle an'io 8% io. Za mahita andro maraina fa misy olona eto tonga saina. Hiatrika miaraka amin'i Jesosy. Tsy atahotra miaraka amin'i Jesosy. Hitandrina miaraka amin'i Jesosy. Tafiditra anatin'ilay 8% io zany le hoentinao eto. Ny rehetra maka ao. Zay mahatonga anao mandritry ny andro saintsaino
Andriamanitra sy ny teniny. Saintsainy ireo inspiration mahafinaritra be anaty baiboly. Mafy be tamin'ny voalohany, nafinaritra be tamin'ny farany, zany miaraka amin'Andriamanitra. Ohatra misy tafiotra fa tsy dobo anaty rano ny sambo, tsisy maty an-drano zany, zany miaraka amin' Jesosy. Alleluia. Anisany toe-tsaina anankiray tena hoe tian'Andriamanitra ananantsika dia toe-tsaina mpiandriondry. Ny antony tian'Andriamanitra ianao anana saina mahavokatra, saina mahay mampitombo, saina mahay mikolokolo, saina mahay mitahiry. Ny contraire amin'ny mpiandriondro mantsy dia mpihaza. Dia raha ampitahiry ireo dia mazava be zany fa ny toe-tsaina mpihaza tokony ialanao amin'ity lesona androany ity. Ampidiranao ny toe-tsain'ny mpiandriondry. Iza moa mpiandry tsara? Jesosy. Ny mpihaza rehefa mahazo biby, dinony ataony amin'ilay biby, vonoiny, dia hohaniny, dia départ zéro indray izy ny androany dia miverina mihaza indray izy rapitso. Tsisy ho avy, fa misy androany. Ny androany to dia régime assuré. Fa ny rapitso taintaina. Ary ny isan'ny biby dia miaina isan'andro. Indrindra raha vao renirenin-jaza reny foana no azaina. Mazava angamba an'izay. Misy farany io, misy limite io. Raha le manatody sy le renireny foana no azainao, dia mety moins de 3 mois eo tsisy biby ho azaina intsony ianao. Fa ny piompy tsy ohatran'izay. Ny piompy izay biby tonga eo an-tanany, karakarainy, ampitombony, ampiterahany, ompiany, akana vokatra. Ny mpihaza rehefa mamorona fitaovana dia fitaovana mandratra, fitaovana mamono, fandrika, zana-tsipika, atao maranitra tsara amin'izay to dia maratra tsara le biby tsy afaka bezakazaka tsony. Fa ny mpiompy na ny mpiandriondry mamorona fitaovana mamelona, mamorona toerana afaka hinanan'le biby, isotrony, misafatra be dia be. Hitanareo le hoe mampandroso. Ao zao misy misaina misy zary tsy mpiandriondry fa mpivarotrako. Le toe-tsaina raiso. Toe-tsaina raiso. Satria Jesosy nampafantatra ny tenany fa izy no mpiandry tsara. Ny mpihaza tsy misaina fa tsy ny androany. Tsy dia tsara zany ianao tsy misaina fa tsy ny androany io. Mila misaina ny rapitso ianao. Mila misaina ny mandrakizay ianao. Arakaraka ny saintsainanao mandrakizay no anomananao ny mandrakizay. Anovanao ny fomba fiatrenao ny isan'andronao mifanaraka amin'ilay mandrakizay banjininao. Ny olona mibanjina amin'ny mandrakizay tsy manam-potoana hanotana, tsy manam-potoana amin'ny zavatra tsisy dikany, tsy manam-potoana amin'ny distraction. Matoza ianao ohatran'ny hoe mora variana io tsy manan-katao ianao. Aza sorena, Andriamanitra ny hanokatra mba hanan-katao ianao. Fa tsy mety hoe tsy manan-katao, tsy mety zany. Misy zavatra ilan'Andriamanitra anao mangatà amin' Jesosy. Amboary tsara ny toetra dia mandrosoa eo amin'izay programa tian'Andriamanitra hitondrana anao. Ny mpihaza mpivoaka ny trano. Miresaka amin'izay sokondia rehetra manatrika atao zany. Vao misy mivoaka dia za koa hivoaka. Aiza ianao? Aiza tsika? Ny mpiandriondry dia mpitoetra anday, manam-potoana izy hifantohana amin'ny fanatsarana izay misy eo aminy sy fanatsarana ny fiainany, mba tsy tenenako hoe fanatsarana ny toetrany. Ny mpihaza miainga maraina dia hariva vao mody. Ny mpiompy na ny mpiandriondry mikarakara ny biby dia miverina kely izy. Manam-potoana izy hijerevana ny tena essentiel eo amin'ny fiainany. Tsy dia tsara ianao zany mirotoroto. Tsy hampiadana anao ny firotorotoana, manana fotoana hitokanana mba hifampiresahanao amin'Andriamanitra. Amen. Anankironga manoteneniko mahakasika an'i Jesosy momba an'izay, Jaona 10:12 anaran'ny tompo. Ary mipikarama satria tsy mpiandrina tompon'ondry izy. Ko raha mahita ny ambodia avy dia mandao ny ondry ka mandositra, ary ny ambodia misambotra ny ondry ka mampihaka azy. Jesosy mampianatra eto fa tsy tokony hanana toe-tsaina mpikarama tsika, fa tokony hanana toe-tsaina
tompony rehefa eo amin'ilay andraikitra miandry ondry. Tiasa fanompony zao an Jesosy. Fa raha vao tsy raisinao toy ny anao, tsy ho vitanao zany ny anomeny tsara indrindra amin'izay andrahan'Andriamanitra anao. Totrako ny amin'ny firenena. Raha vao tsy mahatsapitsika hoe atsika ty firenena ity, tsy hanao ny tsara tsika. Dia ohatr'izay koa ny eo tokantranonao, io moa zany efa anao. Fa mba asio fifantohana zany. Alleluia. Ianao tsy mpikarama ao an-trano. Fa ianao vady ray aman-dreny na mety hoe zanaka. Fa eto Jesosy tena manome remarque be. Tandremo fa tsy mampety ny manao toe-tsaina mpikarama. Satria tsy mpiandrina tompon'ondry izy ozy izy. Misy zavatra milovaina ao anatsika. Rehefa ao ampiasana ianao, mety mena ambany mena ianao fa matahorana Andriamanitra. Dia ataovy toanao. Raha ohatra ianao sarotiny, ino tsara. Raha ohatra ianao sarotiny mba tsy ho verivery fotsiny savony izay vidianao ampiasainao an-trano, dia ataovy mahasarotiny ianao koa ny fampiasana ny savony ao amin'ny toeram-piasanao. Fa tsy ao amin'ny toeram-piasana dia maninona? Sao dia lany iny, soloina rehefa laniko. Matoky amin'izay an'ny olona mba fan'Andriamanitra manendry anao ho tompon'izay tokony ho anao. Ataovy ohatry ny ianao le mahasarotiny idio iny sao dia mitete sitrany hoe mahavita ray volana. Tsy hoe ka ihatra ianao, fa endry ianao. Andehanao seminaire hoe the benefits of délestage. Ny zava-tsoa ny délestage. Voalohany, lasa mahay manangona ianao. Zany zao iainanay ao an-trano, lasa mahay manangona. Feno zavatra angonina be dia be eraky ny trano. Ny endry nefa manangona. Zany hoe mampitombo fahendrena zany ka dia lalana tsy tianao tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra. Faharoa, lasa mahay mitsitsy ianao. Izahay dia ganagana sy gisa mahita rano. Fa rehefa nitranga le nitranga, lasa mahay tsy manao dépense anadala. Sao Jesosy ny amin'ny délestage. Tanao amin'izay. Fa tsy io foana no haninao. Misy zavatra tsara ao ambadika io. Dia ho faran'Andriamanitra io. Rehefa voarainao ny lesina avy amin'ilay izy. Tena akaikinao, ao ambadika io zavatra iainanao io hoe. Tsy tianao ilay izy hoe. Fa afaka mandray lesina tsara ianao. Raha iresahanao amin'Andriamanitra hoe. Satria Andriamanitra mamadika zavatra hoe. Ho lasa lesona tsara hoe. Mahita fa amin'ity semaine ity andray lesona tsara daholo ny tsiraray avy eo amin'ilay manjo azy ohatry ny tsy tiany io hamangy anao any amin'ny fanamasina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta. Fahatelo, the benefits of délestage part free. Lasa mahay tsara ny atao hoe saison. Taloha mandeha ny rano 24 heures sur 24. Ampianaran'Andriamanitra saison amin'izay ianao. Amin'ny 2 maraina ka hatramin'ny 5. Manangona ianao, manana. Tsy manangona ianao, maimbo. Zay fotsiny ne ilay izy. Tena akaikinao, tsy ianao no mandidy manapaka saison hoe. Za zao te hivatra botifotsy. Efa tsy saison intsony. Ohatrany tsy mandeha le asa, eto ambavaka, tsy mandeha mihitsy botifotsy. Efa vitako, efa tapitra ny atsikako. Tena akaikinao, misy zavatra kely kitihana fotsiny ao hoe. Miaraka amin'ny Jesosy ianao hoe. Dia misy zavatra mandeha ao hoe. Amen. Jauna 10:14, zany mpiandry tsara ho Jesosy. Izy tsy teny hoe za manao ny asako ary ny asako tsara. Tsy ny asany ny teneniny fa tsara, fa izy. Ny vavaka ataontsika zany tsy hoe ho tsara ny asanao, fa ianao mihitsy ny tokony ho olona tsara. Raha mpiasa ianao dia tokony ho mpiasa tsara. Raha patron ianao dia tokony ho patron tsara. Inona ny lelan'izay? Mpisera. Tsy haiko hoe, izay ianao dia any aminao ilay fiovana.
fa tsy any amin'ilay zavatra ataonao, satria Andriamanitra tsy mifantoka amin'ny zavatra eo aminao fa mifantoka aminao. Vita ny sekoly, olona tsara no mivoaka etsy. Tena kaikinao misy fahatsarana azonao iainana hoe ianao anie tsara fanahy hoe Jesosy anie ao anatinao hoe tsara toetra ianao io hoe tsara fomba fijery ianao io hoe miteny zavatra tsara ianao io hoe. Job 36:8 aminaran'i Jesosy, ary raha voafatotra amin'ny gadra izy dia voafehy amin'ny tady ny fahoriana. Olona voafatotra, olona tsy afaka. Romanina 8:15, tsy nandray ny fanahy-pandevozana ho amin'ny tahotra indray nareo fa nandray ny fanahy ny zanaka natsanga izay antsointsika hoe abaray eo. Manana fanantenana Andriamanitra afaka hiara-iasa amin'ny fonao hoe reny olona tsy afaka ireny mba ho tonga tena zanaka. Reny olona voafatotra be ireny mba ho tonga zanaka afaka. Io olona tsy normal io dia tratry ny atao hoe addiction. Ny addiction dia zavatra mamatotra lalina ny ain'ilay olona ary tsy afaka ao mihitsy izy. Mila vavaka io olona io, mila Jesosy, mila olona manodidina manana fo afaka anantena koa ny fiovana. Tandrema ianao ilay miteny hoe iny tsy avitra tsony. Ianao koa mba nataon'ny olona ohatr'izany nefa jerenao zao mba avitra. Iza nanam-po hoe laribia maraina amin'ny valo sy fahatelo ohatr'izany eny tenin'Andriamanitra eto ony ianao tao nalaka. Iza nanam-po an'izany 20 taona lasa zay. Mba jereo maso e. Na za ty ary 30 taona lasa tsy nietrehitra mihitsy hitoritory teny aminao eto. Karaha tamin'izany nisy ny saina fa tsy ho avitra tsika. Nitsangan Jesosy ny teny hoe mbola ho avitra eo e. Dia ohatr'izay koa ny tokony hanantsika fanantenana amin'ireny olona mety ao anatiny atao hoe addiction. Io addiction io mety ho alcoolisme, jeux vidéo, tandremo drogue, casino. Amin'io karazan'olona io dia tsy possible tsony ny nofinofy, izay mahatonga azy makany. Tsy misy tsony ny fanantenana, izay mahatonga azy makany. Dia afaka miaona aminao izy, ampahafantaranao fa misy fanantenana ho azy, Jesosy ny fanantenana ho azy, afaka hitsimbaty amin'ny zavatra rehetra. Misy antony matoa izy miroboka ao fa tsy raison iroboana fa afaka miala ao izy, dia afaka izy, dia afaka karakarain'Andriamanitra amin'ny fiainana. Possible ny fiovana ireo karazan'olona ireo. Raha ao anatin'ireo ianao andro amarenina nafahan'ny tompo anao. Afaka miala amin'io ianao dia miditra midingana tsara lavitra. Ireo olona ireo dia mihevitra fa tsy possible amin'ny fiainam-baovao. Tsy possible. Zay mahatonga azy manary ny fisaintsainany, tsy mahita izay atao amin'ny isan'androny. Anormal zay fomba fiatrehana fiainana zay. Le faharoa tarihan'ny filana, désireuse. Ireo olona ireo indray tsy le voafatotra be le hoe le any amin'ny casino lava foana, tsy zay. Fa ireo indray tsy mahafehy filana, tsy mahafehy faniriana, tsy mahafehy torimaso. Indraindray ireo mpitoriana teny atao dia efa matory saty izy. Tsy mahafehy resaka firaisana ranofo, tsy mahafehy resaka sakafo, tsy mahafehy resaka vakansa, tsy mahafehy resaka divertissement sy karazana kilalao maro samihafa. Tsy mahafehy. Tsy ampy le fahamasan'le toetra nomeny Jesosy hoe fahononam-po. Tsy hoe tsy mahazo manao repos ne ianao hoe miasa 6 jours ianao dia 7e jour ny repos, fa tsy 7 jours ianao manao repos dia 1 jour ianao miasa dia mikolokolo no mangalatra no miditra amin'ny fito dia amin'ny 6 vao tonga mirava amin'ny 4 amin'ny 10 dia fa lasa. Désireuse zany. Ary raha voatarihan'ny nofo, ranofo dia ozy izy ny voalazan'ny Paoly apôstôly tandremo ozy izy fa zay midina eo amin'ny nofo dia efara amin'ny fahafatesany. Fa zay mampiakatra ny fiainany, ny ainy, ny fahafinaretany, ny fifaliany, ny momba azy iray manontolo sy ny adiny ao amin'ny fanahy no ahita fiainana. Ianao zany mila mianatra amin'ny fiainana torimasonao. Misy fotoana tsy matory. Dia maninona? Vavaka. Mamaky teny. Verina miantory-teny. Fa tsy hoe tena alefa ny tory-teny dia mampatory. Alleloia. Ya, tena manana an'izay vertu zay ny tory-teny aloha e. Saorana an' Jesosy be dia be. Ary mety zay mahatonga ilay olona matory rehefa mandray tory-teny, tena possible be koa zay. Fa ny ampaha-efikasy azy heninao ilay izy, manovanao ilay izy, dia pianao ilay izy rehefa alohan'ny atory ianao. Mampalahelo ilay pasteur mitory-teny eo ianao matory. Ianao ve tsy mahalala azy anatin'iny MP3 iny? Ianao rahalahy, ianao rahalahy.
Fehezony torimaso. Fehezony sakafo. Any zao misy olona tsy hoe ngeza be izy dia tsy mahafehy sakafo a. Mafy aloha ilay miatra fivadikanina fa vita e. Atao. Fehezo. Misy fotoana azonao hinanana, misy fotoana tsy azonao hinanana. Misy fotoana nona ianao tsy tokony hitabataba, mianatra misaotra an'Andriamanitra. Misy fotoana tsy tianao ny sakafo, misaotra an'Andriamanitra, misy olona any tsy misakafo. Misy fotoana grillé super salé ilay sakafo hoaninao. Fumé. May. Ampianarin'Andriamanitra ianao, azakinina amin'izay ny humeur anao misaotra Andriamanitra. Misy fotoana tsy tafinana. Misy fotoana efa reraka be ohatra ilay mandeha voyage ireny, sendra ny restaurant bombina. Resto gasy zany. Tonga dia tena alléluia be mihitsy ilay sakafo ianao zany efa tena efa donadona be ny andalana, misaina ny tompo sy ny croisade, miatrika to dia vary carbonetra mangatsiaka miaraka amin'ny laoka fakomalina fanaina. Dia ahoana andeha hanoasa an'Andriamanitra ianao, mila fehezinao ny kibonao, tsy izay ny ampimonmonanao, misaotra Andriamanitra. Fa vao misaotra ianao misokatsahan'ny lalàna. Vao mivoaka am-pifaliana misaotra Andriamanitra vao tatin'ny tarihanao, tonga dia misy zavatra sokafan'Andriamanitra mijoalajala eo anoloanao, sady tsara ny matsiro no. Alléluia, janiko eo zay fa anao ny toyany. Io désireuse io voalazan'ny Obolona 21:17 amin'ny anaran'i Jesosy, zay tia fanaranam-po dia olona alahelo. Zay tia divay sy tia diloilo dia tsy mba hanan-karena. Luc 12:45, fa raha manao anaka-po kosa mpanompo izany hoe maharitra ela ny tompo vao avy, dia mikapoka ny ankizy lahy sy ankizy vavy sady mihinana sy misotro ka mamo. Timoty 2:7, tia ny fahafinaretana mihoatra no fitiavana an'Andriamanitra. Fehezo plaisiranao io. Mampanoto io plaisir io. Fehezo. Possible ve zany pasteur? Jesosy nafe. Jesosy ao modèle. Raha vitan'i Jesosy zany. Sekrean'i Jesosy fanamasina. Sekrean'i Jesosy fanamasina alefa ny ao anatinao. Ianao zany manana sekret tsy mampiasa. Ampiasao sekrenao. Fehezo, filanao, fanirianao, sy ny plaisiranao. Zanakely, le mpaminany talohan'i Samuel. 1 Samuel 2:16 dia 2:22 minaran'i Jesosy. Ary nisy olona nanao taminy hoe hodorana aloha ny sabory, dia amin'izay vao alainao izay sitraky ny fonao, dia mivaliana izy amin'ny rahalahy hoe meo to dia meo ny fanatitra, to dia meo ny hena atolotra, fa raha tsy izany dia alaiko akeriny. Filana. Kibo tsy voafehy dia olona mpanao fanatitra indray no korontanina. Raha ny tokony ho izy, avy manao fanatitra vao misafidy mpisorona. Fa ny zanakely reto safidiany aloha dia izay ambiny nonomeny an'Andriamanitra tandremo, ratsy be zany. 9:20, ary efa antitra indrindra ely, ary izy nandre izay rehetra nataony zanany lahy tamin'ny Israely rehetra, sy nandriny izy amin'ny rahalahy tamin'ireo vehivavy izay nanompo teo amin'ny varavaran-tranon'ilay fionana. Tsy mahafehy resaka ny taranjo io. Zanakadala, Luc 15:13-14, anaran'i Jesosy, noho ny afaka kelikely, nangonon'ilay zandry ny fananany rehetra, lasa nankany tany lavitra izy, nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra dia mosary mafy tamin'izany tany izany, ka nahantra izy. Le mpanan-karena ratsy fanahaverina tantarain'i Jesosy niaraka tamin'ny Lazarosy mahantra, Luc 16:19, nisy lehilahy manan-karena anankiray ny akanjo volomparasy rongony fotsy madinika, nanara-pofatratra isan'andro tamin'ny fahafinaretana. Tsy lalana io désireuse io, tsy hitondra fiainana io, ary indrindra tsy hampiditra anao na hampiomana anao ho any amin'ny mandrakizay. Fahatelo, normal, manara-penitra. Ao zany efa miteny, izay zao efa mety, mbola tsy mety koa. Satria olona normal io dia zao natin'ny sainy. Milamina amin'ny fiainako, ça va. Za efa voavonjy, croisade tsy afaka fa za voavonjy aloha. Ny ao am-pon'i Jesosy matony ianao mivonjeny. Mba ho fitaovana mpiara-miasa aminy hamonjy izay mbola very. Possible, efa manana solaire ianao. Efa manana vovo. Efa manana kit anti-délestage. Fa miangavy ianao, vavao ilay mbola tsy manana. Vavao mba hisy zavatra hitranga eto amin'ny firenena. Vavao mba hiseho Andriamanitra amin'ny famindrapony ianao fahagagana. Fa tsy hoe efa milamina ianao dia tsy mahatsiaro izay mbola tsy laminan'ny hafa. Mety efa milamina ny tokantranonao mba hitombavaka isaky ny laribia maranety momba ny tokantrano. Zany mahatonga ilay hoe tsy hoe olona korota tokantrano tonga eto e. Tsy hoe olona ny Sarabady tsy maty vady sy anona daholo tonga eto e. Fa olona mangetahita an'i Jesosy te handre ny tenin'Andriamanitra mahakasika amin'ny fiadanana ao an-tokantrano.
Tsy marary ianao dia tsy rarahinao sekoly mpanasitrana talata. Misy olona marary any mila ny vavaka ao sy ny fonao mba honena sy malahelo na dia efa tsy miaina ilay izy tsony ianao. Io olona normal io dia tsy misy fiatraikany amin'ny manodidina ny fisiany. Velombelona fotsiny izy izy menakavy milamina, mihinan-kanina izy demande miasa dia milamina eo. Tena akaikinao tsy ohatr'izay ianao hoe. Ianao fitahiana ho an'ny hafa hoe. Tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra. Mosesy zao niaina an'io zavatra normal io rehefa nienjehana avy tany Egypta. Lasa ingarena nambady dia nandeha niandry ondro dia nilamina tao atokantranony Jetromidianita dia tsy nisaina tsy izay rahalahory any ampanandevozana any. Ozy izy Mosesy ny efa milamina eto. Manambady io Sefora manja. Miteraka reo ny ankizy Gersoma. Raha fozan-dako tsy manan-korotana milamina. Manana asa reo ny ondry. Misy trano, ça va. Tonga avy n'Andriamanitra miteny ça va pas. Mandehanany Egypte. Za tsy ho any. Andriamanitra tsy hitondranao any amin'izay tianao. Andriamanitra tondranao any amin'izay tiany mahasoa anao sy mahasoa olona be dia be. Nanana an'io nivoana fanantenana io Mosesy. Niovy zany rehefa niseho tamin'ny Andriamanitra. Possible zay ianao normal loatra an'io. Hoe ny pasteur ny atongavaka atao amin'ny hvkl marary dia mila fanasitranana. Korotana ny tokantrano dia mila alamina. Tsisy vola dia mila mitobaka. Fa raha vao reo milamina. Dia tsy milamina ka. Misy mission miandry antsika. Misy tena filazantsara miandry antsika. Misy olona be dia be any ambadika any mila ny fijoroanao. Andriamanitra te hiara hiasa aminao. Tsy hainao rery no mivonjeny na dia tiany be ary ianao. Misaitsy anao lavidavitra kokoa. Amin'ilay fahaefatra sy fahadimy anisan'ny tokony ho isan'ny zasy ianao. Ilay fahaefatra dia défi. Olona tia miatrika. Olona mahita vahaolana ao anatin'ny olana izay misy. Ninona problème eo dia io olona io mitsangana foana misy azo atao hoe. Ary mahita fa izay olona izay namonjy sekoly andro maraina. Io izy io zao, izy io zao. Ianao ny izany resako izany. Amen. Josefa zao nanana an'izay. Vao niteny Josefa hoe le nofinao ry Farao rêve. Zao ny zavatra hitranga loza be. Dia nikoropaky Farao. Dia anao ahoana zany? Tonga dia nanolotra solution Josefa. Satria Josefa mahafantatra fa raha misy problème dia efa misy solution. Andro maraina tian'Andriamanitra anantena azy ianao. Fa raha misy zavatra ohatrany tsy mandeha, Andriamanitra afaka mampandeha an'io. Fa ny ao anatin'ny fonao no mila amboarina haingana be hifankahita amin'ilay Andriamanitra mampandeha an'ilay tsy mandeha. Amen. Ny olona manana an'io hoe fanantenana tia miatrika io zany dia tsy mora milavolefona, tsy mora kivy. Eto izay olona izay ataovy amen, manao amen ilay olona. Tsy mora mitsoaka, tsy mora mandositra, fa vonona niatrika satria tsy miatrika rery izy, fa miatrika miaraka amin'Andriamanitra izy. Ary io olona io mahafantatra fa raha misy aizana dia afaka izy mazava. Afaka iovany délestage maizina. Afaka vahany io. Tsotra aminao marina dia marina tokoa amin'ny anaran'i Jesosy. Velomy tsara ny visionao fa afaka hanampy an'izay mitantana sy mitondra eo Andriamanitra. Atonga an'izay verina fa olana ohatrany tsy izay atao, ho lasa misy izay atao. Izay ilay resantsika teo tany amin'ny boky Niobolona ny vakiana. Raha vao mivavaka ianao dia step nomen'Andriamanitra ny dingana. Dia ilay dingana mety tsy takatry ny sainao. Fa ankatoavy sy atao fotsiny. Dia ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra. Davida koa nanana io aty miatrika défi io rehefa tonga avany Goliath. Dia zao no teneniny fa ino io problème io? Mila panginina io problème io. Mila resena io problème io. Fa manino no mitabataba io miaramila io? Tsy mety io mitabataba. Mahita izy fa afaka vahana ny fahasarotana. Satria miaraka amin'Andriamanitra, afaka miatrika fahasarotana. Mitady vahaolana, mahita vahaolana, mamorona vahaolana. Mahafantatra izy fa ao ambadiky ny olana misy vahaolana, misy zava-baovao ary misy zavatra tsara lavitra. Izay ilay séminaire de bénéfice of délestage resahako teo. Misy zavatra fa tsika fotsiny lasa badenina amin'ilay mitranga fa tsy misokatra hoe misy zavatra tsara ao matoa averin'Andriamanitra hitranga. Mety ho lasa mpivarotra rano ianao, zany tsy ampoizina daholo. Ianao zao tsy tiana zany, za tsy mieritreritra. Zany eritreretiko hivarotra boky.
Andriamanitra mampandalo délestage anao mba tonga anao mpivarotra rano. Tsy eto angamba le olona zany fa tsy nanatrika sekoly izy androany. Hoy Jesosy eo Matthieu 15:32, mahonena any vahoaka, nona ry zareo, efa nitoetra telona tatiko ny ampody azy tsy mihinana fandao reraka eny an-dalana izy. Misy ny problème ozy Jesosy fa misy ny solution. Non reo vahoaka reo, ny ray afaka mamoky an'ireo. Nitenen'ny mpianatra, apodi reo dia samy midebrany. Neny Jesosy tsy apodino raha tsy efa voky. Farany dia misaina excellence na tsara lavitra. Io olona io dia manana vision fa ny désert dia afaka isy voninkazo. Isaia 35:1 minaran'i Jesosy. Ravoravo ny hevitra sy ny tany karakaina ary ny tany hay mifaly sy mamony tahaka ny lilia. Any amin'ny désert fasika sy vato ny hitan'ny olona fa ny olona manana ty toe-tsain'Andriamanitra tia mahita fa afaka isy fleur any amin'ny désert. Isaia 43:19 any amin'ny tany lao asiko ony misy rivière. Salamy 107:35 mampody ny efitra ho ranomonina misy rano miangona. Ka io olona io zany ohatran'ny bizara be miaraka aminy. Ianao zany efa miteny hoe izy zany teny efa tsisy atenaina tsika, izy mbola mitantara tena hoavy ny fotoana. Hoavy ny fotoana autoroute daholo ny route nationale eto Madagasikara. Dia le olona tsy manana an'izay nyeo ary tsy vitako. Hitanao amin'izay le différence. Iara iasa amin'izy Andriamanitra, amin'le be monomonina sa amin'le tonga manatrika sekoly eto ka manana teny tsara eny am-bavany. Valio ay. Dia iara iasa amin'ny fahatsaram-panahy ao anatinao izy. Solomon, rehefa tonga teo amin'ny fitondrany Solomon dia izao mivokatra. Mpanjaka voalohany 5:5. Tena 5:5 be ny zavatra nataony minaran'i Jesosy. Ny Joda sy ny Israely nandro fahizay tamin'ny andro Solomona rehetra, samy teny ambany voalobony sy ny aviaviny ny olona hatrany Edana ka hatrany Berseba. Possible izay aloha ny hita maso fa rehefa tonga teo amin'ny fitondrany Solomona to dia nanao entreprise anankiroa avy daholo nisy tokantrano eo ambany aviaviny sy ambany voalobony ny tsirairay avy. Hitanao ve Andriamanitra tianao zavatra ary tianao zavatra goavana. Dia izay mahatonga n'Andriamanitra misy taona tsy manao an'ilay satria kely loatra ilay zavatra hoentinao eo aminy. Mangataka Jesosy mba ho afaka ny délestage izay menakavy dia tsy Jesosy ilay izy. Fa vao misaina hoe ho afaka ny délestage Madagasikara, dia mitsaka n'Andriamanitra. Misaina Madagasikara ve ianao nefa ianao rery ny eo amin'ny tena akaikinao mianatra tsy misaina anareo rery hoe. Avy ireny zay mianatra tsy misaina anareo rery hoe. Afaka piasa. Hitako reto nomen'Andriamanitra seza fiandrianana ty mpanjaka tia. Zany ny ao anatin'ny fony. Omeo fahendrena mba afaka mitona zanak'Israely mivoaka sy miditra. Ny résultat-n'ilay izy niadana teny ambany voaloboka sy aviavy daholo ny mponina. Problema fotsiny tsy nafetaranja anankiray izy. Zay fotsiny. Alléluia. Ny ao am-pony Jesosy. Korintiana 5:14 maty ny anankiray amonjy ny olona rehetra. Tsy mpianany ny vision-any, tsy ny jiosy, tsy ny tao Israely, fa ny olona rehetra. 1 Timothée 1:15 tonga tetỳ ambony tany Kristy Jesosy amonjy ny mpanota. Tsy olona tsara ny natongavany fa ny olona rehetra. Tafiditra amin'ny olona rehetra na ny tsara fanahy na ny ratsy fanahy, na ny efa mijoro na ny mbola mpanota. Feziko ny olona les défis sy l'excellence, ohatr'izao les défis sy l'excellence, ohatr'izao fisehoan'le défis teo amin'ny fireneny zareo. Défi voalohany, possible mamokatra na tsisy matière première aza. Possible membre ny OPEP nefa tsisy pétrole. Tena mitsotra aminareo fa rehefa mihainao an'izany sy mijery an'izany dia ohatran'ny hoe fa aiza ry tsika izany. Membre ny OPEP, Organisation des pays exportateurs de pétrole, nefa izy tsisy pétrole na contraire, loatry ny kodiny ary. Satria misaina izy rehefa tsisy na contraire, loatry ny kodiny ary. Satria misaina izy rehefa tsisy dia afarana. Tena akaikinao misy zavatra potra, zarana misy tanimboly, fa ny ranomasina ao navaty an-tanimbary, tsisy excuse zany. Rehefa tsisy dia amboarina dia volena. Tena akaikinao misy zavatra azonao atao miaraka amin'ny tompo hoe. Afanaina ny voly. Ny antsika zany eto tsisy rano izay.
tsisy tany, tsisy voly, dia zay. Dia zay. Anampy any Andriamanitra. Possible ny zavatra anankiray azo fitaina haingana. Possible miaina fahadiovana sy fahavokarana. Possible miracle économique. Possible ny miasa mihoatra raha ilaina. Neny zareo tsy maraina sy hariva ny asa fa maraina sy hariva sy alina. Ho antsika zany moa amin'ny efatra dia efa amin'ny telo efa lasa. Neny zareo amin'ny dimy mirava le tapa faharoa misakafo vetivety dia miverina miasa amin'ny enina. Possible misy sakafo n'aiza n'aiza na ny firy. Nanao défiry zareo satria mafy loatra le mosary tamin'le guerre civile. Teo izy jamais plus un sud-coréen n'aura faim. Tonga tany zay amin'ny telo maraina mbola misy resto gasy efa fantatra fa misy taxi brosy mandalo. Sady mbola mangatsika ny fakimalina fanaina misy carbonetra. Nen'le olona amin'ny roa maraina heverina fa tsisy mikarakara sakafo faran'izay tsara sy tena mahasalama mbola aterina eo amin'le trano nefa amin'ny roa maraina tokony tsisy olona mandeha tsony eny an-dalana. Misy zavatra possible ao rehefa ampiasaina ny fo amin'izay faneketsika hiaina. Tahiny tompo ianao. L'excellence amin'izay ny resako dia izay ny farany. Hozy zareo possible ny firenena mahantra ho lasa firenena mandroso be. Possible firenena miaina amina trosa, fanampiana, fangatahana lava, mpangataka lasa firenena manome. Possible mosary lasa mpizara vary. Possible ny teneniko teo tsonoana tsony. Possible resy mifandatsana mahazo ny firenena kristianina. Possible ny firenena mitondra zavatra aza miady amin'ny frantsay. Amboary ny fo. Tsy haiko raha izy Iova miala eto. Andriamanitra manome foana. Ataontsika hitsangana hisaotra an'Andriamanitra. Ava faontananao. Tenen'ny tompo hoe misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Sarobidy ny saiko ka tokony hoentiko eo anatrehanao. Tsy natao hisaintsaina zava-poana, natao hife zay nomenao, natao hisaintsaina ny teninao. Saotra ny amin'ny fotoana maraina. Saotra betsaka fa misy zavatra azo ovaina. Misy zavatra azo resena. Ary fotoana mety ny fotoana andrenesana ny teny ahafahana manapa-kevitra. Miala eo amin'ilay toe-tsaina mpihaza ho tonga eo amin'ilay toe-tsaina mpiandriondro na mpikarakara. Misaotra fa ny zavatra nasehonao teo amina endriky ny fanantenana fa tsy tokony ho karazan'olona tsy normal, le tsy normal le voafatotra be ireny ary ianao any hanafaka. Na zay mety manatrika eto, na zay mety ankonina sy fianakaviana satria Andriamanitra mifanafahana ianao. Ao ihany koa mety mbola mandeha araka ny filany tsy mahafeh. Saotra fa nomenao ny fahononam-po ny toetranao any anatina ihany ary irinay zany. Tianay ny mifeh ny tenanay tsy hanota satria efa anao zay. Mba ho hainay ny mifeh ny sakafo, ny torimaso, ny zavatra be dia be amin'ny resaka filana satria zany ny sitrakao. Ary tsy tianao zay ho eo amin'ilay normal fotsiny rehefa milamina zay dia mety fa tianao zay isaina ny hafa. Mba ho fitahiana ho an'ny maro sy ny manodidina. Ary tsy tianao zay hilavilevina rehefa misy fahasarotana. Fa tianao zay hiatrika dia handray vahaolana avy aminao tahaka ny David, tahaka ny Josefa, tahaka ny tsirairay avy reto. Ary indrindra tompo, tianao zay hanonofo fa possible ny changement total hainao atao zany. Saotra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny fotoana maraina tahiony tsirairay avy. Zay tonga eto namono fotoana andre hiainao anao. Mba hiala eto dia misy fanapa-kevitra raisina fa misy zavatra mila ovaina amin'ny fomba fiatrehana fiainana. Saotra betsaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Mazoto teo na vetivety. Manao fanaritsika na 3 minitra. Ialana tsiny ohatry ny somary ny depasy kely fa nafana fo kely tsika ny tantaran'ilay izy. Dia hitahantsika Andriamanitra. Ny fotoanantsika amin'ny zoma sabotsy amin'ity volana oktobra ity dia ria ambaranjana. Raha sendra tsy hitanao zay toeran'izay dia mba mijanona kely dia misy mpiandraikitra manoro anao satria mbola tsy atao mitrampokin'olona aloha tsika mandritra nyity ray volana ity fa any amin'izay toerana izay. Amin'ny mois de novembre raha sitrapon'Andriamanitra dia verinao mitrampokin'olona tsika isaky ny zoma sy ny sabotsy. Ny sekoly maraina dia mitohy foana raha mbola sitraky ny tompo isa maraintsika tonga mianatra eto. Ilaina mianatra misy zavatra indray tena tsy hay mihitsy anie. Misy zavatra tsy fantatra. Indraindray za zany zavatra tsapako dia zao ohatry ny hoe tamin'ny mbola tsy nandray an'i Jesosy dia heverinao fa marina daholo izay eritreretinao. Ary rehefa mandeha amin'izay fiainanao midovotra daholo ilay zavatra eritreretinao fa marina dia tonga Andriamanitra manintsy hoe ity zavatra eritreretinao ity diso ity fomba fitondranao fiainana ity tsy izy vokatra ity izao dia manintsy teny ianao. Itsiny teny dia lasa mizotra eo amin'izay ankasitraha an'Andriamanitra. Misy taona
ohatrany hoe tam'le mbola tsy nentina tany Corée du Sud dia tsy azo an-tsaina mihitsy ny hoe vokatry mivavaka afaka manova firenena fa napahitana kely le izy mba ho azonao an-tsaina hoe tsy blagy ane le izy fa tena azon'Andriamanitra atao ary possible matoa Andriamanitra mampatsiahy sy manaitra an'izany marina efa tsy mitondra-bavaka an'izany tsony mba ataovy sujet de prière anao foana izany isan'andro aza mijery ny entamaso Jesosy mpanjinina fa raha ianao ny tsy hitondram-bavaka izy ary ny hivavaka ao amin'ny firenenao misy foana any aza atao an'izany mba ianao zay tonga eto ataovy misy fandraisan-dahatra mba misy vesatra foana tompo tsara ny fireneko vonjeo ny fireneko vonjeo ny mpitondra vonjeo ny malagasy amen raha tsy nitsodrano zay tonoana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo miasa ao anatinao fanamasina tonga anao anina fanapa-kevitra matanjaka hiova toetsaina mifanaraka amin'ny identité an' Jesosy mpiandry-ondro tsara Jesosy mahita fa manomboka androany ianao ihany koa hijoro anina zay toetsaina mpiandry-ondro zay tsy mamono zay misy fa mikarakara sy mikolokolo zay misy mampitombo zay misy mampiroborobo lay ianao le mpanompo tsara fanasady mahatoky zay nomen'Andriamanitra anao sady raisinao no ampitomboanao no averinao aminy anaovanao tatitra ary hiditra ny fifalian'ny tomponao ianao mahita amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fiovaantsika ao ambadiky ny teny androany anokafan'Andriamanitra lalana tandrify an'izay fiovana izay mandehana fa io zavatra ataonao io mety amin'izay mandehana fa io zavatra trehanao io mivaha amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta amen zareo ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao anareo amen dia amen